Filipianina 4 manomboka eo amin'ny 10. Saotra nataon'ny Paoly ny Filipianina noho ny fanomezana nampitondrainy ho any Epafrodito ary fanaovam-beloma sy tsodrano. Ary faly indrindra ho amin'ny tompo aho satria nampitsymoinareo indray ankehitriny ny fieverana izay efa noheverinareo raha teo saingy tsy mbola nahita andro hanaovana ianareo. Mazava be zany, nampitsymoinareo indray ankehitriny ny fieverana. Zany hoe reto olona ireto dia manana fieritrretana manokana an'ny lelan'Andriamanitra apôstôly Paoly, mihevitra azy manokana. Misy fieverana azy nitsimoka tany am-pony olona, enganeka izy fieverana ny lelan'Andriamanitra sy ny vehivavin'Andriamanitra zay mianao hitsimoka ao am-pona ao ao. Tsotrany amin'ny amen. Tsy mbola tara le nanao fandroany. Tsy filanjavatra anefa nanaovako izany, fa izaho efa nianatra tsy herina na manao ahoana na manao ahoana. Tanao zany, zaho izy raha miteny an'izany tsy hoe filanjavatra, tsy hoe za te hila zavatra avy aminareo, fa za apôstôly Paoly efa nianatra tsy herina, zany hoe tsy hanao fetsifetsy mba azahoako arena. Nianatra an'izany aho na manao ahoana na manao ahoana. Fa 12, mahalala ietry aho ary mahalala mitombo naiza naiza, ary na amin'inona dia efa nampianarina an'io voky sy ononao ary anambe sy ala eny. Haiko izy ny miaina amin'ny fiainana ambany ary haiko ny miaina amin'ny fiainana ambony. Ka raha sendra sahirana aho izy noho ny fitondran'Andriamanitra dia tsy hisoloky anareo tsy hanao akafetsena mba azoko zavatra avy aminareo, satria efa haiko ny misadapta amina fiainana ambany ohatr'izany. Ary za ihany koa rehefa tahina Andriamanitra, rehefa omen'Andriamanitra fitahina, omeny fahalalana sy fahafahana, haiko ihany koa ny miaina amin'ny fiainana ambony. Ary zany ny tena mpanompon'ny tompo raha lasa nabavy malala, sady mahay mandeha tongotra, mahay mandeha fiaramanidina, mahay mipetraka ambony lamaka sady mahay mipetraka ambony canapé d'angle. Halleluja! Mahay mahandro amin'ny kitay sady mahay mahandro amin'ny fatana gaz, mahay mitory filazantsara any anaty ala miaraka amin'ny tambany vohatra ny tantsaha, sady mahay mitory amina chambre climatisée. Ay ny fiainana ambany, ay ny fiainana ambony, ary vonona irana naiza naiza izy. Zany ny tena mpanompon'Andriamanitra. Fa raha voanao manomboka tsy mety amiko ary fa tsy misy réseau, tsy mety amiko tsy fotry ny ambany be, tsy mety amiko fa ny olana ohatry ny tambany vohatra maimbasoandro ohatry zany, tsy izay. Haiko zany zavatra zany. Misy taona zay mifadianina any anaty ala be any, misy taona nanao 7 andro sy 7 alina tany anaty ala tany, tsy nipotra taty mihitsy. Anaty ala feno biby any, anaty ala any, tadidinareo tsara angambiny. Ary tamin'ny fotoan'andro ny azy efa nisy taona zay, ary tsy averiko tsony iny satria mafy be loatra. Nanao fivadikanina 7 andro sy 7 alina, tsy nisotro rano sady tsy nihinana hanina. Tany amin'ny 6e jour any reraka mafy, satria raha scientifique mahafaty zany hoe tsy misotro rano sady tsy mihinana hanina mihoatra ny 3 andro zany. Tsy haiko na misy afaka manamarina zany dokotera zay mahafaty mihitsy zany. Fa tsy ny raraiko zay fahafatesana zany tamin'izany andro zany. Za koa tsy nahakaviana tamin'izy na tamin'izy, fa misy zavatra tena tiako ketrehana loatra amin'ny oara-panahy io. Teo lasa lavitra, misy zavatra tiako iainana dia nampafantatra ny pasteur tato anatin'ny fiangonana, dia nisy fantatra hoe firy mirahalahy zay niaraka tany, sady tsy nisotro rano tsy mihinana. Mafy zany, tena mafy zany. Anaty ala tary ambonin'ny tendrombohitra Cirque Rouge, mafy zany, mafy. Nisy anankiray taminay moa ny abandonina tamin'izay fotoana zay, arabaina isa maraina efa tsy mahavaly tsony, fe ny voninahitra la tsy mamaly tsony izy. Tao anatina 3 andro nanao acte prophétique manodidina an'le toerana misy anay, dia zay hoe tahaka
betsaka ny odikodina iodikodinako eto amin'ity toerana ity ny odikodina ny continent ny Afrique io koa andeha tory ny filazantsara telo andro any ny vitako reraka avy 4e jour mandoa raha voaka ny raha gaz ny sotriko hatramin'izay satria za dia mpisotro boisson misy gaz ny voaka daholy nanomboka teo tsy misotro gaz intsony hatramin'ny androany hitanao mihitsy hoe mafy zany tany amin'ny 6e jour kao amin'izay anatahotra tamin'ny pasteur Jacques dia nandinika hoe inona ny tokony atao tany amin'ny 6e jour anomena ranona kijafo zay izy pasteur Jacques 7e nuit matory ery amin'ny plage ny Grand Pavoise efa manomboka ivoaka anoka tsy moka amin'izany zay le hoe mila hainao miainana fiainana ohatra zany reraka zay avy any dia nitsena ina amin'izay dia any amin'ny Grand Pavoise ny olona makanay mivoaka avy any zay koka mahi mangana ny tare dia tetearina indray zay mivady a manofa hôtely zay dia mifadianina indray anaty chambre climatisé dia misaika amina douche mafinaritra rehefa reraka koa misy fotoana reraka be afarany iny dia mampisotro jus koa anaty carton satria ny tanjoko tsy ny hofaty fa ny ananako révélation ka rehefa hita hoe tena tady tsolasy izy zany akao jus kely efa sikoranom-boankazo kely zay hainao le fiainana ry korotokorotoka ry dia hainao koa le tena milamina be aty zay ny mpalompon'Andriamanitra ty afatanana ho an' Jesosy lazaona manao mila hainao miaina amin'ny fiainana ambany mila hainao ny miaina ao anaty fahasairanana raha sendra entina Andriamanitra ao anatin'izany ianao hoe fa mila hainao koa ny miaina amin'ny fiainana ambony tsy mitsoka tropetra ianao rehefa mba miaina amin'ny fiainana ambony hoe azonareo hoe zany zavatra zany ia dia zany ny tiany Paoly azavaina eto zany ny tiany Paoly azavaina hainao ny mihinana eo ambonin'ny ravina izy hoe nefa ninona teo ambonin'ny ravina akondro dia mbola ravinakondro koa nihinanana hanina tao ambony ray ny tanany hainao zany fa hainao ihany koa nefa mihinana nylefa hainao ihany hitantsika ny tompo dia eo amin'ny andininy faha-12 faha-13 mahay ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery aho kanefa nanao soa ianareo no niaraka ory tamiko ka niantra ary fantatrareo kory Filipianina fa tamin'ny niando any filazantsara rehefa niala tany Makedonia aho tsy nisy fiangonana nanandraraha tamiko ny amin'ny fanomezana sy fandraisana afa-tsy ianareo ihany enareo izy mantsy ny fiangonana tao Filipi dia nanome zavatra sady nandray aho tahaka le vehivavy sonemita zany sady nandray no nanome zavatra nisy respect tao sady nisy connexion tao fa fony tany Tesalonika zao dia nampanatika ho indray mandeha manaindroa ianareo amonjy aho io zany tsy hoe zavatra indray mandeha ny nataon'ny olona taminy fa ianareo imbetsaka zay hoe indray mandeha amanaindroa mba tsy tenena intsony amanaintelo inefatra indimy fa nidikan'io zany hoe imbetsaka ianareo no nanatitra zavatra tamiko imbetsaka ianareo no niany fiainako andiny fa 7 nefa tsy toy ny mitady ny fanomezana no ilazako izany fa mitady ny vokatra zay tombo voninahitrareo aho raha zaho zany maresaka zany tsy hoe te angataka aminareo io ndray mba omeo koa fifampanmenareo fa za mitady ny vokatra itombo tiako inareo amokatra zany hoe ny fiahianao ny olona andran'Andriamanitra dia mahatonga anao amokatra ataovy amena izany ny fiahianao ny olona andran'Andriamanitra dia mahatonga vokatra itombo ao aminao ao efa nazavaiko tamin'ny fiangonana tamin'ny alarobia fa ny tena mampandroso ny fiangonana ny tena mampandroso ny fiangonana anankiray dia ny fisiny ireto olona anankiroa ireto
voalohany manosika ny asan'Andriamanitra sy manohana ny mpanompon'Andriamanitra. Zay no mampandroso ny fiangonana anankiray. Inona voalohany? Olona maninona? Manosika ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny zavatra eny an-tanany. Inona ny faharoa teo? Manohana n'le mpanompon'Andriamanitra, zany hoe tsy le asan'Andriamanitra ihany no atosika fa le mpanompon'Andriamanitra ihany koa tohanana. Ohatra hoe misy tomobile anankiray, sprinter, iny ty tsara be ty crafter, nena patron anankiray, voakarakara tsara le tomobile, alohany andehanany dia natao entretien tsara, plein carburant avy Majunga dia Tananarivo, plein le tomobile tsara, sady feno solika, fa le hitondra azy amin'izay tsy ny sakafo, mety ho fanina io, mety hidonany tomobile io. Dia tahaka izany tsy mety amina fiangonana, ohatra hoe le asan'Andriamanitra atosika fa le mpitondra azy tsy voatohana. Dikan'izany ny asa mila atosika, le mpitondra mila tohanana. Meo azy zay citation zay, ny asa mila atosika, ny mpitondra mila tohanana. Tsy le tomobile ihany ny karakarainy fa le mpitondra koa mila tohanana. Zay ny tena mampandroso ny fiangonana anankiray. Raha azo atao hoe mandroso isika zany, raha azo atsoina hoe mandroso isika, dia efa misy ato zavatra io, misy manosika ny asa ary misy manohana ny mpanompo. Tsy mitady fanomezana ozy mahatonga amin'ny teny an'izay, fa mitady ny vokatra zay tombo ho voninahitra reo. Rehefa mitombo ane ny vokatra any aminao dia feno voninahitra ny fiainanao. Hafa mihitsy voajerena anao dia hita hoe olona misy voninahitra zany. Vao miala any anao dia hita mihitsy hoe feno voninahitra ianao zay tsy mandainga ny fiarabananao. Eo amin'ny 9:20, fa manana ny zavatra rehetra aho sady manana ambiampy azy. Feno aho raha nandray tamin'ny Epafrodito ilay zavatra nampitondrainareo, dia anitra ankasitrahana, fanatotra tian'Andriamanitra sady ankasitrahana. Ny zavatra omenao ny hirak'Andriamanitra dia inona ny anarany? Fanatotra. Zay le prophet offering, fanatotra ho an'ny mpaminany. Ny zavatra omenao ny olona andran'Andriamanitra dia fanatotra ozy tian'Andriamanitra sady ankasitrahana. Na teny an-dalana zany nanomezanao azy, nanao inona ianao zay? Fanatotra. Na tany an-trano ny nanateranao azy, nanao inona ianao zay? Fanatotra. Na avy any an-dafy ianao mandeha phase Western Union na tsy fantatra belle io, inona ny anaran'izay? Fanatotra izay. Fanatotra tian'Andriamanitra sady ankasitrahana. 9:20 amin'izay, tanao ianao zany rehefa connecté amin'ilay fahasoavan'ny mpanompon'Andriamanitra, dia le fahasoavana ao anatiny io no mihetsika eo amin'ny fiainanao, io no mikarakaranao. Eo amin'ny 9:20 miaraka tsika. Fa Andriamany tro avereno hoe tsy niteny mihitsy izy hoe Andriamanitra, fa ahoana ozy? Andriamany tro, mon Dieu, my God. Fa Andriamany tro, zany hoe lay miasa ato anatiko. Zay ny dikan'izay, lay miasa ato anatiko. Io tsy nitoena Andriamanitra ankapobeany, fa lay Andriamanitra lay fahasoavana miasa ato anatiko, lay hery miasa ato anatiko, lay nanosorana ato anatiko, atanteraka zay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Zany hoe raha misy zavatra tokony ho anao, noho io fanomezana ataonao io, noho io fiahina ataonao io, noho io fanajana omenao io, dia lay fahasoavana ao amin'ny mpanompon'Andriamanitra, lay hery miasa ao amin'ny mpanompon'Andriamanitra sy ao amin'ny fanompony, iny no manome zay tokony ho anao, iny no milibere zay tokony ho anao, iny no mamotsitra zay tokony ho anao. Ary zay no natonga ny Elisa lehilahin'Andriamanitra nijoro tsy ny salasala, tsy natahotra mihitsy izy hoe tsy ho tanteraka io zavatra nyresahany io, satria Andriamanitra tsy niteny taminy hoe azo zaza izy.
izy tsy malala akory hoe tsisy zazy io fa le zatovy no ny teny hoe tsy mananjanaka anareo bonzy satria ty vehivavy ty connecté amin'le fahasoavana atao anatiko mamafy eo amin'ny fiainako mia ny fiainako ary manaja hiteny zavatra fa ny Andriamanitra atao anatiko ato ahatanteraka ny zavatra teneniko amin'ity olona ity mba tsangany tompoko ny tanan'izay mahazo an'izay zavatra zany wow Andriamanitra mon Dieu ahatanteraka zay tokony ho anareo misy zavatra ve tokony ho anao misy zavatra ve tokony ho anao tena hitanao mihitsy hoe tokony mba ho anaranga zao tokony azo an'izao tokony aina amina zavatra ohatran'izao ino tanterahany ilay hery miasa ao anatin'io lehilahy n'Andriamanitra io eo amin'ny fiainanao raha ohatra ka miay anao connecté sady mirespecté Andriamanitra ahatanteraka zay tokony ho anareo araka ny arena tsy araka amin'ny fantrany fa araka ny arena amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy hitantsika ny tompo rehefa tonga ny fotoana verena amin'le mpanjaka faharoa teo te tanteraka le zavatra nytenen'ny lehilahy n'Andriamanitra nitrotro zaza tokoa izy na zaza tokoa izy mahita olona maro ato anatin'ity fiangonana ity mahazo an'izay zavatra tokony ho azy amin'izay mahazo an'izay zavatra tokony ho azy amin'izay mahita olona maro mandeha amin'ny taridalana mifanena amin'izay tokony ho azy amin'izay ary zay mahita mivantana amin'ny Facebook zany amin'ny YouTube any mahita olona maro mifanena amin'izay zavatra tokony ho azy amin'izay mahita olona maro mifanena amin'ny zavatra tokony ho azy amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy respecté connecté respect connexion avereno respect connexion respect connexion avereno respect connexion manome iady ary mifandray amin'ny alalany fanatitra marana koa azy ao araka ny nanomboako azy teo nizaniza manan-karena nizaniza lasa lavitra nizaniza tahin'Andriamanitra misy fotoana tsy maintsy mandalo ny atao hoe période de crise eo amin'ny fiainany olona tsirairay avy dia tsy maintsy mandalo an'izany izy satria eto ambony amin'ny tany tsy paradisy fa zao aloha ny resahako anao rehefa akarin'Andriamanitra ny fiainanao aza mataotry ny ho latsaka itsony rehefa nysotran'Andriamanitra ianao aza mataotry ny verina harary amin'iny aretina intsony rehefa nomen'Andriamanitra vady ianao aza manany saraka indray fa misy olona matahotra rehefa akarin'Andriamanitra hitany mihitsy hoe ohatrany tsy antoninaty zavatra iainako ty verangady aharitra ity misy tahotra ohatran'izany ny olona maro ankehitriny fa rehefa nikarakarain'ny tompo ianao aza matahotra ny latsaka itsony ny olona mitana zavatra fa ianao tanan-javatra eo an-tanan'Andriamanitra ianao avy tery ambany ianao nakariny kinona indray ny atahorana ho latsaka tanan'Andriamanitra ny miazonao ra lasana vavy ny olona mitana zavatra ny mbola hilatsaka satria tsisy zavatra mitana izy fa izy no mitana zavatra tsy manamaso no tazominy zavatra tsy manan'orina no tazominy zavatra tsy manan-tsofina no tazominy io no mampandeha ny fiainany tsy maintsy mbola hilatsaka ihany izy satria tsisy zavatra mitazony ianao tsy mitana zavatra fa ianao tanan-javatra aseho iaho hoe iza ny afaka apidina anao resao mafy amiko avy eny amin'ny toerana hoeny iza ny afaka apidina anao satria misy tanana miazona anao Isaia 43:13 ny eo an-tanako tsy misy marombaka amin'ny tanako miasa ao iza no ahasakana izany aza mataotry ny hidina rehefa napakariny misy karazana fiainany olona tantara sisy izy iny taloha nivezivezy tany andafy izy iny taloha nanan-karena be izy iny taloha nanana tomobile telo izao tontolo zao zany satria tsisy zavatra miazona izy dia latsaka fa rehefa ao amin'ny tompo ianao tsisy fitahiana parazary zany tsisy fitahiana kisendrasendry zany fa vanim-potoana io idiranao io rehefa tafiditra amin'le vanim-potoana ianao dikan'izany nakarin'Andriamanitra ianao aza mieritreritra ny latsaka itsony fa niakatra indray ny eritrereto alleloia
aza mieritreritra ny hitina intsony fa niakatra indray ny eritrereto. Amen. Ity fiangonana ity tsy may mahitsony fa may matavy, tsy may vitsy tsony fa may maro, tsy may mahantra tsony fa may manan-karena, tsy may reraka fa may matanjaka, tsy may afabaraka fa may fiainvoninahitra. Le confinement nous rend plus fort. Arakaraka ny fiboana ny may matanjaka isika. Ataovy alleluia ary lasana vavy malala. Aza matotry ny olatsaka itsony ianao, aza matotry ny hidina itsony ianao, fa misy olona matahotra satria samba ny aina tamin'ilay fisandratana, samba ny aina tamin'ilay fitahina. Totra ny meme hafahafa zay izy meme menamenatra. Sao dia haritra zao. Fa tanan'Andriamanitra miazona anao eo. Amen. Dia zao ny tadidio ny tanan'Andriamanitra no napakatra ilay Sonemita. Amin'ny mpanjaka faharoa eo amin'ny toko fahavalo eo, nisy fotoana tonga amin'izay ny krizy, tonga ny krizy. Andiny voalohany, ary Elisa efa niteny tamin'ny ravehivavy reny ilay zazamaty no velominy ka nanao hoe miainga ka mandehany ianao sy ny ankonanao ary mivahiny any amin'izay azonao ivahinina, fa Jehova efa niantso ny mosary sady efa ho tonga izany ka haritra 7 taona amin'ny tany. Dia niainga ravehivavy ka nanao araka ny tenin'ilay lehilahin'Andriamanitra. Eny lasa izy sy ny ankonany ka nivahiny 7 taona tany amin'ny tanin'ny Filistina. Eno tsara, ny olona nampiasain'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao ka nahasoanao no tokony enoinao, fa tsy ireo karazan'olona miteniteny zavatra maro samihafa any amin'ny fiainanao any. Eo no mararaka pino maro. Nahita soa izy tamin'ny onany tamin'ny olona ny rahan'Andriamanitra io. Dia vetivety eo misy olona miresaka zavatra aminy dia miova sady koa ny saina. Le olona nahitanao soa no enoy raha lasana bavy malala. Le olona nahitanao soa no enoy. Aza mihaino n'importe quoi ny ambadika any ianao, aza mihaino resak'olona tsisy kabaka any ambadika any ianao. Inaindray ny lehilahin'Andriamanitra sy ny vehivavin'Andriamanitra ny fiangonana nataony fanampina kabaka rehefa tsisy kabaka nalany kabaka izy. Aza mihaino n'importe quoi ny ambadika any ianao, fa io olona nahitanao soa enoy, io no enoy. Alleluia, io no enoy. Fa maro ny mpino nahita soa rehefa avy eo fa valina fiangonana, nahita soa rehefa avy eo fa valiny olona nahitany soa, firifiry ny ohatr' zany. Fa inoko fa inao tsy mba ohatr' zany. Navadiky ny olona ny sainy dia manjony ny olona mbola tavela ao izy, fa nga mbola ao nareo. Fa ahoana nga olona nivadika izy nanao an'iny. Aza mba miaino resak'olona nivadika raha tsy te hivadika. Aza mba lina mijery olona nivadika, miaino olona nivadika. Hitanao raha mitondra fiara ianao ka iny nisy tômôbila nivadika dia anao mpitondrano, raha variana mijery an'iny ianao dia aninona koa ianao rehefa avy eo vadika koa ny afaranao. Nivadika iny tômôbila iny, hivadika koa ianao eo. Jereo ny lalanao fa velao izy raha nivadika any toizy ny lalanao. Ka aza mba mifanerasera amina mpivadika, aza mba mifandray amina mpivadika fa sao dia hivadika. Fa ity vehivavy ity nisy fotoana io lehilahin'Andriamanitra mbola niteny taminy raha vehivavy, Jehova izy efa niantso ny mosary amin'ny tany, fa melahy ianao eto sao tratrana mosary eto. Dia mandehany ianao mivahiny any amin'izay azonao hivahiny any anany, tsy fantatro na iza andehananao dia mandehany ianao any amin'ny toerana zay azonao ale any. Zany hoe ity lehilahy ity ny fahasoavanao anatiny dia mihevitra mandrakariva ny fiainana ity vehivavy ity. Za mahita raha lasana bavy fa ny fahasoavana ty miasa ty amina eveto ambonin'ity alitara ity dia miahanao mandrakariva raha lasana bavy. Ary zay teny mivoaka avy eto teo fantsiana ny dianao. Alleluia, ho torso manazava ny lalanao, ho balizy miaranao tsy ho latsaka, ho garda fotsy miaranao tsy ho latsaka any anatina paoany. Alleluia, raha lasana bavy malala. Enoy mandrakariva izy satria efa nahasoanao izy. Hoia hoe enoy mandrakariva izy satria efa nahasoanao izy. Melahy eto anao izy fa isy mosary eto. Jehova iantso ny mosary
Jehovah koa niantso ny covid, Jehovah ihany koa niantso ny confinement maneran-tany. Kanefa mbola misy lehilahy eto, misy vehivavy eto omen'Andriamanitra taridalana mba tsy ho tratran'izany mosary zany ianao, mba tsy ho tratran'izany crise na covid zany ianao, mba tsy ho tratran'ny crise na fihibohana ianao. Ataovy alleloia zany. Wow. No niafaka ny fito taona andininy fatelo dia nody avy tany amin'ny tanin'ny Filistina re vehivavy, tapitra ny fito taona dia niverina avy any amin'ny tany nivahiny iny izy satria tapitra ny mosary ka fito taona ny mosary, ary lasa nitaraina tamin'ny mpanjaka izy ny amin'ny tranony sy ny taniny. Fito taona ianao tsy tamin'ny toerana anankiray, tsy tamin'ny taninao, tsy nisy responsable io toerana io. Lasan'ny olona io amboleny olona io tany io dia rehefa tonga amin'izay izy avy any jereny ny taniny efa nisy nipetraka, ny tranony le riana ambony nipetrahany Elisa iny nisy nanofa trano, ary ny tompony efa olo-kafa. Izy andeha hiditra efa misoratra Villa Bernadette. Taovy sérieuse. Eo an-tokotany feno olona miopy poulet de chair. Taovy sérieux maozy. Volo-katsaka ny manodidina eo, kanefa jardin eo izy no mitsilailay rehefa mafana ny andro. Teo amin'ny piscine ny teo, lasa fiompiana kisoa. Taovy sérieux maozy izy. Inona ny nataony? Nankany amin'ny mpanjaka izy, andeha hitaraina amin'ny mpanjaka izy ny amin'le taniny sy ny tranony sy ny fananany lasa ny olona. Dia mbola iny andalana izy any amin'ny mpanjaka, ny mpanjaka indray ny teny tamin'ny Gehazy 1:4. Ary ny mpanjaka ny teny tamin'ny Gehazy zatovy lehilahin'Andriamanitra hoe: masina ianao, lazao amiko izay zava-dehibe rehetra nataony Elisa, mba tantarao amiko inona daholo ny asa lehibe nampanaovan'Andriamanitra niny lehilahin'Andriamanitra iny. Ary raha mbola nilazalaza tamin'ny mpanjaka ny amin'ny namelomany Elisa ny maty izy, satria nisy taony iny zaza iny maty, le zaza ny mena azy iny, tsy nidirako moa iny teo fa tsy lesin'androany. Dia nivavahany Elisa dia nitsangany. Dia indro ilay vehivavy reny ny zaza maty no velominy nitaraina tamin'ny mpanjaka ny amin'ny tranony sy ny taniny. Ary hoy Gehazy ry mpanjaka tompoko, ity ilay vehivavy, ary io koa ilay zanany maty no velominy Elisa. Ary noho nanontanian'ny mpanjaka ry vehivavy dia nilaza, ary dia noteny reny mpanjaka ny tandapa anankiray ka nomeny teny hoe: avy reno izay azy rehetra, ary onery mivokatra ny tany rehetra hatramin'ny andro ny alany tamin'ny tany ka mandraka ankehitriny. Tsangana aloha, tsangana aloha. Rehefa avy eo azavaiko dia mitoy anaty vavaka tsika amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Enoy tsara eo mpitsanganana tsy mipetraka tsontsika. Andeha hitaraina momba ny taniny izy. Misy amintsika io mety ambakainy olona, solokiny olona, gafiny olona, fa za milaza aminao raha lasana bavy mahazo rariny ianao. Za milaza aminao mahazo rariny ianao. Misy amintsika io hiarany tsy rariny, gafiny olona, boteny olona, simbainy olona, ravainy olona, fa za eto androany lehilahy ny ran'Andriamanitra milaza aminao eo ambanin'ny ositran'Andriamanitra mahazo rariny avy amin'Andriamanitra ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Lasany olona ny taniny, lasany olona ny fananany. Andeha hitaraina amin'ny mpanjaka izy andeha hitaraina amin'ny mpanjaka dia ozy ilay zatovo ny lehilahin'Andriamanitra ndresaka tamin'ny mpanjaka, ity ilay ren'ilay zaza maty natsangany Elisa. Dia ozy ilay mpanjaka: marina ve zany madama? Eny ozy marina zany fa ny zanako maty, ny vavany lehilahin'Andriamanitra io dia nitsangany. Dia niteny tamin'ny tandapa anankiray izy: bon, onero izay fananany vehivavy io lasa ny olona tao anatin'ny fito taona. Ary tao anatin'ny fito taona zay nisy ny asany taniny, mameo azy mivokatra rehetra tao anatin'ny fito taona io. Tsy very zay zavatra very teo amin'ny fiainanao, fa miverina aminao raha lasana bavy. Ny fahasalamanao very dia miverina aminao. Zay zavatra very teo amin'ny fiainanao dia miverina aminao. Anao zay maniry zaza kanefa afa-jaza, miverina aminao zany. Enao nanana asa fa very asa, miverina aminao aronerana izany.
tokatrano rava verina izany activité fidiram-bola rava verina izany ianao zay verirariny indro mahazo rariny amin'Andriamanitra no amin'ny anaran'i Jesosy satria connectera vehivavy tamin'ny fahasoavana tamin'ny lehilahin'Andriamanitra ka na dia tamin'ny fotoanana krisy azy mbola nisy fotoana nafahany nialana ilay krisy dia tsy tratra ny krisy izy tapitra ny krisy izy verina amin'ny taniny lasa ny olona ny taniny fa mbola azo miandray satria tsy azo alatsaka intsony ny olona nakariny fahasoavana misy olona nakariny fahasoavana ve eto tsy azo alatsaka intsony izy.